Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 10 aogositra amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy 11 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa entanina ho mailo hatrany isika mpampiasa ny ranomasina. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja, raha hifaingo 5 ka hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray any avaratra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, raha hifaingo 5 ka hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavo ny onja, 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Hiovaova kosa ny fitsoky ny rivotra any Akafo ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Avo ny onja, hanodidina ny 1 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina. Avo ny onja, hanodidina ny 8,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona vitsy. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Avo ny onja, ho latsaky ny 8,5 metatra.